izany eo amin'ny lafiny tokarena trany isika mifarana androany anko ny iraka nataon'ny tahirimboly iraisam-pirenena eto amintsika ary nahafapo tamin'ny akabeany fampiarana ny fandaranasa toanany faikatra amin'ny fifarahan'ny taona nosoritan'ny iraky ny FMI anko hafanana mafy ny finiavany anafainganana ny famarina toeran'ny tontolo toekarena ny filoham-pirenena sy ny governementa vaovao. Mahavelo mpanantenana amin'ny akapobeny ny fampanosoana ny toekarena tamin'ny taona 2023 na dia tanaty fotoam-pividianana aza. Nahafapo tamin'ny akapobeny ny fampiarana ny fandaharanasa notoana ny fandaharanasa hifarombonan'ny FMI antsoina hoe Facilité Élargie de Crédit raha nitatitra nataon'ny iraiky ny FMI androany. Raha tokana avaly ireo fepetra rehetra takian'ny fahombiazan'ny fandaharanasa ny fitondram-panjakana malagasy nandritry ny enim-bolana voalohany dia nanano sarotra kely kosa ny fampiasana ny tetibolam-panjakana nandritry ny enim-bolana faharoa vokatry ny tsy fahampin'ny volaniditra tao anatiny noho ny fotoam-pividianana. Nanamafy tamin'ireo iraiky ny FMI ny finiavany anafaingana ny fandaharanasam-panavaozana sy anamafy ny fahamarina toeran'ny tontolo toekareny indrindra ny lafiny mifandraika amin'ny fandaharanasa toanan'ny FEC ny filoham-pirenena sy ny governementa vaovao. Le président et le nouveau gouvernement ont signifié aux équipes de FMI leur engagement à accélérer les réformes économiques dans le cadre du programme appuyé par la FEC et poursuivre la coopération avec la FMI. Les plans du nouveau gouvernement pour renforcer les dépenses sociales et d'investissement sont déterminants pour une croissance inclusive. Governamenta vaovao no miasa ankehitriny ary misy governamenta teo aloha izay nanatanteraka izany reforma maro samihafa izany ary dia jeritrotika mikasika an'izay dingana efa vita sy izay mety anaovana ezaka manokana izay no atondihan'ireto iraky ny tahirim-bola iraisam-pirenena ireto. Mikasa ny ampitombo ny fandaniana ho an'ny sosialim-bahoaka sy ny fampiasam-bola ny governementa vaovao izay amin'ireo paikady fototra anatsarana ny fitantanam-pandaniana mikendry fampivoarana ny fampianana miandalana ireo fandanim-bola-m-bahoaka everina ho tsy maika loatra indrindra ny famatsiam-bola ho fanohanana ny seham-pamokarana ny fanjifana solika sy herinaratra. Mankahery ny mpitondra ampiasa paika amerana tsy hiovaovan'ny vidin-tsolika mba hiazona ny vidiny mifandraika hatrany amin'ny sarany ny iraky ny FMI ary hikaroka ny fomba hanafoanana ireo trosan'ireo mpanjinjara solika miavosa izay mahatratra 70 milliards ariary ankehitriny. Amafisy ny mpitondra ambony eo amin'ny FMI sy ny iraka tonga teto ny ilana ny fanoizana ny fanohanana ny toebolan'ny orinasa JIRAMA mifandraika amin'ny filan'ny vahoaka amin'ny alalan'ny fampianana ny fandaniana ary ny fanatsarana ny fomba fitantanana. Ilaina ihany koa ny fanohizana ny fanatsarana ny fahaiza-mitantana sy ny anamafisana ny ady atao amin'ny kolikoly tanjona fototry'ny governementa vaovao. Tokony atao laharam-pahamehana araka izany ny fampandaniana ny volavolan-dalàna momba ny famerenana ireo fananana azo avy amin'ny tiara-dalàna na ny loi sur le recouvrement des avoirs. Nahitam-bokatra mivaingana ny fifanakalozan-kevitra atreto ary mizotra miandalana ho amin'ny fahafahana mitondra izany eo anivon'ny filakevi-pitantanan'ny FMI araka ny efa niverana azy.